zavatra efa mifamaofo be ao Madagasikara moa zany dia efa tena instable total ny firenena. Tena nampitondra raha tsy hitan zareo tsony zay ho raisina. Fa dia misabadida ambony ambany io. Sabadida ambony ambany io. Mampalahelo hoe mbola tsy ampahery taona dia efa io zany sy fandeha firenena. Mba fantatrareo moa. Tsika variana ato hoe grève ny bus. Grève ny bus dia nijanona tsy niasa dia nandeha nidina eny amin'ny lalabe dia tambazina indray avy eo. Raha lany colonel Yardy ny anarany. Raha lany colonel. I colonel Mika io mandravarava ao Atamatavy ao amin'ny port ao. Tsika mianakavy variana ty Tamatavy tsisy vahaolana. Raha lany colonel Mikael io mandravarava ao amin'ny port. Vola azony farafakeliny 2 milliards à 4 milliards par semaine. Piasan'ny port rehetra mamita raina, piasan'ny port rehetra Tamatavy ao. Tsy haiko hoe inona zany ny ataony ao, inona ny andraikitrany. Nisy nomination ve mikasika anazy izy manjakazaka ao amin'ny port. Efa nanaovako fitarainana teto ny rahalany anankiray Ricardo Zeomena manjakazaka be ao anazy daholo ny quota. Ny olona tokony hiditra hiasa tsy maintsy mandovo vola ao aminazy apetraka amin'ny poste anankiray. Ricardo io dia Yardy rahalany ray-tapo aminazy koa Tamatavy ao dia tena atahoran'olona. Tena hoe izy daholo ny afaka mamoaka, tsy maintsy mandalo aminazy raha moka entanao anao dia izy mandray vola 2 milliards à 4 milliards par semaine farafakeliny ny vola miditra aminazy. Dia izy dia matahotra anazy daholo mipiasa amin'ny port Tamatavy fa tena manjakazaka Yardy raha lany colonel io mitondra io PRRM io. Nefa dia efa impiriny tena hoe aza atao resaka katrano famille. Mba jereo reo raha lanao reo. Za rehefa niangavy tamin'ny colonel hoe mba asoro tao Ricardo. Fa tsy hoe ianao président république dia apetraka ao amin'ny échelon mihitsy ny raha lanao dia izy migeny rehetrarehetra dia matahotra azy daholo ny olona rehetra ao ameninao. Efa niangaviko ny colonel zany. Manina raha mba atao amin'ny sisiny business nge afaka ataonareo e. Fa mba takotakono amin'ny sisiny ary le raha lanao. Business afaka ataonareo anareo ny fanjakana fa dia aza harihary loatra. Efa niteneniko an'izay izy mikasika an'ity Ricardo raha lany ty SGMN ty. Dia io Yardy raha laniko io tena tompon'ny port Tamatavy tonga dia le poste grave reny alain zareo tsy hainao inona zany nomination ananany. Fa dia izy mihitsy migere mangovotra mihitsy ny piasa amin'ny port anaovany azy, anaovany Yardy anazy raha lany colonel Mikael. Dia zany fitondrana le firenena. Misy raha lany koa anankiray koa mbola miaraka amin'ireo Rosianina reo mandeha resaka volamena ry Mananjary koa mbola raha lany ihany koa. Tonga dia mandravarava. Afaka hoaninareo le vola, afaka ataonareo zay tianareo fa le manao gros plan dia tena maketraka ny malagasy tokony mety zany. Ny ato amin'io mbola miady hatrany ny gasy kely mahatra kely ato resaka chauffeur reto. Io moa zany fantatsika rehetra fa tena nisy maty mihitsy le chauffeur. Tratran'le fourrière iny tsy haiko firy 12 millions. Maty zay na tonga andreo tena nidina an-dalambe satria aiza moa ny ananan'ireo an'izany. Fa ny fanjakana mihitsy ny efa tena instable miady hatrano. Jereo nge hafa ny décision ny ino moa izy ty ny Analamanga i Clémence. Hafa ny décision ny PDS. Hafa koa ny colonel ato. Zay tsy fantatra hoe ity bus ty ve zany i bus be io. Io ve zany tena hoe vahaolana hoe androany fotsiny zany satria ny gaz zany dia zay ny tadiavin'ny gaz kosa aloha sampanjakana io dia tokony tsy mandoa vola zany. Raha mandoa vola indray zany io zany dia izy ny andray azy miaramila indray ve. Miaramila zany manao recevera ny polisy manao recevera dia miaramila mitondra. Dia any zany ny vola miditra. Zay tena hoe tena tsy mifanaraka tanteraka ny olana malagasy. Jereo ny insécurité nge efa ty olona tsy fandravana trano mamaky trano eto ary tena miaramila mihitsy misy manao an'izany mission zany. Dia mbola occupena amin'io bus io indray mpitandro filaminana fa tsy mba manao ny asa
sécurité anazy miaro ny vahoaka sy ny fanana fa lasa mpitondra bus ndray zany raha miaramila daholo miditra setra amin'ny zavatra rehetrarehetra. Tena hoe tsy haitsony hoe inona zany lara-pahamena tena tsy mahay lara-pahamena lozanareo miazakazakeraka ny tanàna io situation io ve raha nga de mbola vitanareo mandeha miazakazakera ny tanàna mandeha manao fety mihira. Tena hoe zay zany zavatra fatanareo zany mitsangatsangana eran'ny tanàna mandeha à gauche à droite de manao fety de manao basket de ohatrany hoe firenena milamina tsisy problème zany le firenena. Mbola vitanareo mandeha manao manao publiena Facebook aveo manao basket de publiena aveo zany zavatra mba hainareo am'izao situation zao. Hoe karakara fifidianana nametrahana anareo teo. Tena tsy hay ny sasany moa ry zany de mandeha miady amina pastera ndray. Tena hoe lasa hoe nareo zany le firenena tantanareo zany tsy hainareo koa fa mandeha miady amin'olona amin'ny Facebook no ataonareo. Lehibe ny Assemblée nationale de miady ary de le olona karamain'ireo de mandeha mitantara de miantso anao ahoana re de zao ty madame na mikaramaina ny anay karama ny anay de zany ve de olona lehibe ny institution mandeha miady amin'olona pastera anankiray amin'ny Facebook. Tena hoe mamenatra tsy hainareo ny lara-pahamena zany ngany na fividianana vahoaka anareo efa tena very tanteraka miady an-trano ry fanirisoa miady amin'ny rianitra miady amin'ny ry ontina realy mifampinanao zareo miady an-tranao raha valomana niny efa nahitsiny mihitsy ny azy hoe tena tsy lara-pahamena io tanky io fa reto moa zany hoe tsy mahalala tsy mahay ny asany de tanky ny nalaina andeha hifamonoana samy malagasy ao amononan'ireo malagasy reo. Rehefa tsy nanaiky an'le TVM ny olona de natakena indray nampiakarina le fourrière tonga de 12 millions. Tanao mila vola foana mirangorango mila vola hoe aizany zany itsetsefana ny reto malagasy kely reto tsetsefana mihitsy ny le gasy kikisana mihitsy moa mitadirika foana hoe aizany iainanana ny reto ahafebla ny reto ahapalemy any reto de hitsanatra amin'ny tendany de am'izay tsy afaka mihetsika. Zay mahatonga ny teny hoe tena hoentinareo aiza le firenena fa de tena chute libre ne ary le gasy kely mahia kely mahantra kely tsy tena hoe tsy mahita zay tany ale reto mihitsy no kikisanareo. Fidiram-bolanareo miakatra ihany raha lanareo mandeha mandravarava eraky ny tanàna. Tsy hitako hoe inona zany zay fanovanao fanavoazanao tsy hitako. Ifa ninana mpitondra taloha nareo tokony fisaorana azy ara mba naka an'io bus be io nge firy roa volana sa telo volana nitongavan'ireo nge izy nialy de sorana satria misy ny continuité de l'état de zany nefa de mipotehinareo koa le téléphérique nefa tokony mbola ilainareo koa téléphérique anaovanareo era koa de anareo mpitondra lehibe mihitsy nandeha nampandoro azy nareo mihitsy nampandoro azy zao nefa zavatra ilainareo. Rehefa tsy avita ihany nareo de tokony zavatra teo aloha nanaovanareo tokananareo sy ny amahanareo olany vahoaka zavatra nataon'ny filoha teo aloha ihany ny amahanareo olany vahoaka am'izao fa mba inona zany vitanareo am'izao inona ny lalana zay efa vita tary inona nde tokananareo de mizaravarynareo aveo. Misy problème ny fitaterana de ny bus be zay nividiny filoha teo aloha iny ny amahanareo ny olany vahoaka am'izao de ny anareo zany mba inona zany vitanareo fa de io manao madaredy mandeha manao tour de Madagascar mitondra hélicoptère io tsisy de manao basket resaka populisme zay ny anareo zay de manakarama olona amin'ny Facebook manakarama ny reto compte fako reto zany zavatra hainareo zao
tsisy zavatra vitanareo zany